Ny voalohan-teniko dia ny fisaorana an'Andriamanitra. Mahita anareo maro izay liana sy maika ary dodona, nefa koa mahita an'ireto olona manam-pahoriana. Toy ny tantely mamahana ny fiainana, ka dia hita tokoa amin'izao toerana misy antsika izao fa toa somebiseby ihany. Sarotra ihany no hino, sarotra ihany ny hanantena, fa izao ihany no tokony hataontsika, manana an'ilay Andriamanitra Tompon'ny fahefana, Tompon'ny hery isika, ary Izy mandahatra fa tsy isika akory. Ka aoka mba samby hifantoka tsara ny saintsika, satria fotoana anankiray izay atokantsika izao, entina hamezam-boninahitra an'ireo mahery fo namoy ny ainy teto amin'ity toerana ity, ary indrindra indrindra entina ankasitrahana sy isaorana manokana an'ireo fianakaviana izay namela malalaka mba hahafahantsika mihaona toy izao eto. Ka ny fahatongavana eto tompoko, ry izy mianakavy, atao ahoana moa fa dia izao ny lahatr'Andriamanitra, Izy no nanome antsika ny ratompokolahy, Izy no rahalahy. Izy no tompon'ny aina ary Azy isika. Mandalo sy miserana ihany tsika eto amin'ity tany ity. Mpivahiny isika. Koa tsisy nanam-po, tsisy nieritreritra hoe ho lasa tampoka aloha izy. Saingy ny hetraketraky ny sasany, ary indrindra indrindra amin'ny fotoana tsy fiheverana na fankahalana na noho ny tsy fisian'ilay fanekena hihaino ny hafa dia izao ny zavatra manjo antsika. Koa dia tonga eto izay tompoko, tonga eto izay mivady, tonga eto ireo mpiara-miasa rehetra, tonga eto ireo solom-piangonana, solontenan'ny fiangonana izay miaraka aminay. Tonga izay tompoko hampahery sy hampionona anareo. Koa dia mahaiza mionona tompoko. Mahaiza mionona, mampionona anareo fianakaviana izahay. Ary tena ao anatin'ny fonay izany teny izany, ao anatin'ny sainay. Tsy ho rarak'Ilomendoha akory ireo ra izay latsaka teto, fa mino isika rehetra, manantena isika rehetra fa hitondra fiovana lehibe ary tena Endrika iray isehoany izany fanavoizana an'ity firenena ity izany, ka dia manome toky isika fa tsy ataontsika raraka tany ny ràn'ireo mahery fo. Tsy ireo ihany fa misy koa mbola any amin'ny tokantrano izay noho ny antony samihafa dia tsy mba afaka tonga teto. Mafy, tena mafy, nefa ataona ry izy mianakavy ny varavarana nivoahana ny anareo fa ny fahoriana dia antsika mianakavy. Tonga miondrika sy maneho fampiononana eto daholo ary manome izay azo mba omena mba entina andraisana anjara sy mba adidy tia manandraikitra. Enga anie izany ka tena mba hisy hasiny eto amin'ity tany sy firenentsika ity. Tena mangetaheta fiovana maika dia maika dia maika ireto vahoaka maro be eto ireto. Ary tena hita fa tena miandry ary manantena fanatsarana an'izany fiainana izany. Ka dia na lasa ary izy mirahalahy sy ny sasany ihany koa dia mino isika, manantena isika ary manome toky isika fa tsy ataontsika very maina ny namoizan'izy ireo ny ainy. Ka dia manantena aho fa mitovy hevitra amiko daholo ireto izahay rehetra izay mitsangana sy mipetraka ireto. Mampionona sy mampitraka anareo. Mahaiza monina kristianina ny teniny. Ary mahaiza mionona satria izay ny lahatr'Andriamanitra ho antsika. Izahay ireto no misolo tena an'ireo faritra rehetra fa raha ny antso izay voaraiko tao androany te haka aty daholo, te hiaraka eto daholo. Fa hoy aho hoe aleo fa soloinay teny ianareo fa raha misy zavatra tsy lambon'ny tananareo avy any dia alefaso. Nandefa izy ireo. Ary dia manantena izahay, mino isika mianakavy, fa tena ataontsika am-pahamendrehana. Ataontsika ho hitan'izao tontolo izao fa vahoaka hendry ny vahoaka malagasy. Mahita ny fandaminana atao eto aho izao dia tena misaotra sy mankasitraka anareo rehetra fa tena manana fahendrena isika ary efa mampiseho endrika tsara sy modely tsara ny mpitondra dia izao ny vokany. Ka dia misaotra anareo mpikarakara, misaotra anareo député solombavambahoaka. Misaotra anareo ben'ny tanàna nameno toerana fa zava-dehibe ny hanehoana eo anatrehan'izao tontolo izao fa misy vahoaka hendry eto amin'ity firenena ity.